Fali manatitra ny arabandray tompoko lasy tompoko vavy ary dia manasanao mpanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MaTV. Votanterahana androany teny amin'ny lapan'Tsimbazaza ny fanolorana amin'ny ankapobeny sy ny volavolan-dalàna mifehy ny tetibolam-panjakana 23/7. Nambarany minisitry ny toekarena sy ny vola fa mifototra amin'ny ivelorano 8% ny filoham-pirenena ary ny planina entina nandratana ny Madagasikara na POM ny tetibolam-panjakana 23/7 ary mitetina 5.4 miliara ariary ny tetibolana tokana ho an'ny fifidianana. Vola ravoavy sy mamy resavolity. Mifahatra amin'ny velorano 8% ny filoham-pirenena ary ny planina entina nandratana ny Madagasikara na POM ary mirona amin'ny fanentanana sy fiantsoana fampiasam-bola eto Madagasikara ny tetibolam-panjakana 23/7 araka ny ambaran'ny ministry ny toekarena sy ny vola Rindra Asimbelo Rabanirina. Mitotika indrindra amin'ny asa efa natomboky ny filoham-pirenena ny fampiasam-bola anatiny ho tanterahana amin'ny 23/7. Ny lafin'ny investissement raha ny interne aloha zany dia mitodika bebe kokoa isika any amin'ny famitanana ireo asana tomboka anatitry ny mandany filoham-pirenena izay isantsika ho faranana amin'ny taona 23/7 izay azo faranana motoizina izay mbola anatin'ny fanomezana anazy da anisan'izany ilay autoroute Antananarivo sy Toamasina, anisan'izany ihany koa ny fantsona lehibe efa ho any amin'ny faritra atsimon'ny Nosy, anisan'izany koa ny fizarana karatany ny fanomezana ilay distrika iray orinasa iray ilay Odof zany ireny zany zavatra ao anatin'ny investissement interne antsika daholo. Amin'ny investissement externe zany hoe vola ho azontsika efa any ivelany dia hitantsika ao ny RN9 izay andihan'ny faharoa, ny RNT12A hitantsika ao koa, hitantsika ihany koa misy vola natokana be da be ao ho an'ny fanazarana ny masomboly izay fiara-miasa miaraka amin'ny japone moa zany izy io hitondra teknika vaovao anatsarana ny masomboly vary eto amintsika. Ny japone dia manana eo amin'ny 69 miliara tsika amin'ny tokantsika amin'ny 2023 amin'izay, ary indrindra dia ny fanomezana vola ho an'ireo tokantrano tena sahirana eto Madagasikara izay vola ifanarahantsika amin'ny banky iraisam-pirenena mitentina 250 milliards de dollars ho an'ireo tena sahirana ka ny ministera ny mponina no isahana an'izay fizarana ny vola ho an'izay vola sahirana izay. Eo amin'ny fampidiram-bolam-panjakana indray dia anisan'ny ezaka hotohizana amin'ny 23/7 ny fampitomboana ny fampidira-ketra. Dia ho amin'ny lafin'ny fampidiram-bolam-panjakana isika dia ny ezaka amin'ny fampidirana ao amin'ny sehatry ny manara-dalàna ireo secteur informel izay efa nahitana vokany mahomby moa zany satria raha tamin'ny 2019 manodididina 354 000 tany isan'ny olona manana karatry ny mpandrohetra, dia amin'ny ity taona 23/7 ity dia efa mahatratra 1,552,000 anisan'ny olona manana karatra mpandrohetra, ary vinavinaintsika ho atratra 2 milion zany amin'ny taona 23/7 ho fanatsarana ny vola miditra amin'ny fitondram-panjakana. Dia eo ihany koa ireo fanatsarana ny fitaovana ampiasaina eo anivon'ny fahatseranana ilay nazavaina teo hoe 100% scanine manomboka amin'ny 2023 ny entana, izany hoe tsy triena ntsony zany ny entana arahana maso fa tena zato isan-jato ny entana miditra sy mivoaka dia miaraka raha maso avokoa ho fanatsarana ny vola miditra eo fahatseranana. Dia ankoatr'izay hitantsika ihany koa ny fanalefahana ara-ketra isan-karazany izay fahitantsika teny amin'ny fanolorana ny forum des investissements ihany moa zany ireo fanalefahana ara-ketra ireo fa mifandray amin'ny lalan-tsaina hoe volavolan-dalàna mifototra amin'ny fiantsoana olona hiasa eto Madagasikara. Anisan'ny fepetrany noraisina tao anatin'ny tetibolam-panjakana 23/7 ihany koa ny fampianana ny hetra alaina amin'ny fampidirana fiara hibrida. Taom-pifidianana ny 23/7 ary mitetina 5.4 miliara ariary ny tetibolana tokany fanjakana ny Malagasy ho an'ny fifidianana raha ny voasoratra ao anatin'ny volavolan-dalàna mifehy ny tetibolam-panjakana 23/7. Izany budgetna tokana ao amin'ny CNI hikarakarana fifidianana dia 45 miliara ariary. Tsy soratra aloha ny ao anatiny ao hoe ho an'ny élection inona fa vola ho an'ny élection fotsiny izany hoe mety foana na ho ampiasaina amin'ny élection inona na élection inona. Raha somary vitsy hatrandro solomavam-bahoaka tonga ny vory teo aloha androany kosa dia navitrika izy ireo nanatrika ny fanolorana ny volavolan-dalàna mifehy ny tetibolam-panjakana 23/7.